Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Ankas chane chane nuri piano zena manara kani le cœur et la foi de Madagascar amni softon so manomboka amin'ny faharoapolotaona ny olona iray dia tokony hijery ny tosotra any. Tsy mbola mahafantana ny ankamaroan'ny malagasy anefa ny mitsapa-tosotra na dia tsy marary aza. Fatapahan'ny lalan-drà ary otrik'o dia vokatry ny fiakaran'ny tosotra avokoa. Nandritra ny hetsika fanentanana nataon'ny institut d'hygiène sociale Analakely dia hita taratra fa ny antsasa-manilan'ireo olona namaly ny antso dia tratra ny fiakaran'ny tosotra avokoa. Mitondra ny antsipiriany amintsika ny dokotera Rakotoary Soerlanto manam-pahaizana manokana momba ny fo eo anivon'ny institut d'hygiène sociale. Manao hetsika tokoa izay raha miasa miaraka amin'ny laboratoara Sanofi fitiliana ny fisian'ny fiakaran'ny tosotra na tsy amin'ny vahoaka zany ny olona dia maimaim-poana ny fitiliana izany fijerevana ny tosotra zany. Ny tosotra mihitsy zany ny jerevana hoe normaly lapesa miakatra. Ny fiantony manokana ve ny fafidianana an'izay hoe ny tosotra no fanaovana fitiliana zay satria misy karazany maro moa fitiliana eo amin'ny lafiny fitsaboana mankasika ny tily amin'ny toraky zany a dia mankasika ny tosotra samy manana ny prodisy misy efa misy zany programme efa napetraka. Izao zany a fitiliana ny fiakaran'ny tosotra na tsy fisiny fiakaran'ny tosotra na tsy amin'ny toetra ny toraky. Amin'ny ankapobeny izay resaka tosotra zay hoe atsika amin'ny malagasy na eto andrenivohitra mbola hoana ny tahan'ny olona ny saramisa mikapobeny zany aloha raha izy amin'izao tontolo izao a fisiny fiakaran-tosotra dia eo anelanelana dimy amby roapolo ka hatramin'ny dimy amby telopolo isan-jato eo eo hoe firenena rehetra zany afantatra taona hoe tsy mino izay fa anatin'izay a mitsika atao Madagasikara na eto Antananarivo any hoe misy mifahare zany izy misy aryny fiavito misy trente misy trente un misy cinq mety misy ara-miotra kely ary zany indrindra no anisan'izy hoetsika zao satria fanamafisana trano fatataranatra fafantarana bebe kokoa trano hoe firy marina tena saramisany olona misy fiakaran'ny tosotra eto Antananarivo eto Madagasikara. Nanahoana ny fafitrihan'ny olona tao anatin'izay tapakandro maraina zay raha ny atao ny tapakandro maraina aloha dia atolony any ny fahitany azy amin'ny fahazatra koa moa izay hoe matetika ny andro voalohany a mbola tsy tena tonga be ny olona fa rehefa maheno ny vaovao izy a rehefa morotseritra izy a dia tokony tonga izy satria tsara mahafantatra mitosotra ao ny tena zany izany le mesazy tiana hipetraka hoe satria ny fiakaran'ny tosotra ao no anisan'ny aretina ratsy indrindra ary anisan'ny aretina mahatonga ny fampatesana be indrindra eran'izao tontolo izao na eto Afrika ary dia tsara zany hoe mitsirairay avy tokony mba mahafantatra mitosotra any farafaratsiny hoe efa feno amin'ny folo taona ianao a tokony mahafantatra hoe firy mitosotra ahko dia mamaka tosotra ahko indray mandeha isataona tamin'ny tendra mitoraky ty a natomboka ty amin'ny fadimy amby roapolo taona satria misy keoa ny tanora tratra ny fiakaran'ny tosotra ahko dia hoe aloha tomboka ary amin'ny fadimy amby roapolo taona tomboka ampiza ny fitiriana amin'ity hetsika indray mandeha ty zany sasaka eo izy zao a à peu près ny sasany a misy fiakaran'ny tosotra ahko dia ny sasany eoeo a tsy misy fitsaitana fa misy dokotera maromaro zay ato ny miaraka manao amin'ny izy a raha sara misaliny taoniko aloha zay naka taoniko a sy zay dokotera fatrezaka taoniko a dia mitrotra nyzay nrezaka anao zay hoe motiamoteo zany izy zao fa ny atsona mihitsy zany ny vahoaka mbola tonga jero ny tosotra any misy hoe fanafody torona reo hevitra zay le olona rehefa aorinan'le fitiliana sa manahoana mitohy an'le fitiliana ny anankiraigna moaloha tsara mariana fa ny fitiliana ny fijerevana mitosotra an'le olona zany zay no manempona fa raha ohatra hoe misy fiakara mitosotra le olona zany ty dia izy no vidi ny fanafody izy izy fatany fa toraka zay any keo ny bilan
Lama lele di Milano Milanzia, di Rivano Pecche, di Carlo Stan, di Sartata, di Gisien Pino, di Milano Sei Pinoze. That's Manarana Katiaz, Suruan, Ariasa Punatara, Yan Kunya Retin Fiakaran Tustra, Kaitan Zanit, Fifuana Zavamatunel, Signata Fizanatista Fauja.